Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 26 novambra 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 27 novambra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Andao hifanentana fahamailoana isika mpampiasa ranomasina na tsy misy azy ny fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaombatra any amin'ny tanjona Angotsy, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray, adin'ny mpanonja ny ranomasina, avon'ny onja hanodidina ny iray metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, andrahona amin'ny ankapobeny amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray ny any atsimon'i Toamasina, adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja adinina ny iray metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, andrahona amin'ny ankapobeny maraina, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Farafangana. Hiovaova kosa izany ny any an-kafa ka ho 10 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra ny rivotra amin'ny morontsiraka rehetra manomboka ny atoandro ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray ny alina. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny tolakandro. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro, hatrany Analalava, hanorana tandrifindrahona vitsy ny amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava, hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifindrahona ny eo anelanelan'i Analalava sy Nosy Be ny maraina. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny eo anelanelan'i Nosy Be sy ny tanjona Bobaomby ny maraina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho tony na adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra.